Aleloia, miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy a. Mbola miverina eto aho a, hizara ny fahitana izay hitako teo a. Satria asain'ny Tompo izany tsika rehetra mivavaka, mivavaka ho an'ny firenena Amerika. Firenena Amerika izany nambarany anahy teo a. Izay nahita drapeau zao sary mihetsiketsika le drapeau dia mahita kintana kely aho. Dia za zany nieritreritra hoe firenena Israely a. Fa rehefa nijery aho zany amin'ny YouTube dia firenena Amerikana. Ka ho antsika rehetra zany, mety misy zanaky ny Jesosy koa any, dia tsika mivavaka ho an'ny hafa. Dia tsika rehetra samy amin'ny firenena misy antsika dia mila entsika am-bavaka ny firenena izay misy antsika tsirairay avy. Izay zany tian'ny Fanahy Masina tenenina hoe mila mivavaka antsika ho an'ny firenena rehetra izay misy antsika. Amen. Ny firenena niaviantsika, ny firenena itondran'i Jesosy antsika dia mila entintsika am-bavaka ny mpitondra ao ary ihany koa ny Tompo mba hiaro ny zanany satria matoa ny Tompo zany manome za tsy mahalala matoa izy manome an'io dia ny tsika hivavaka zany dia tompony miasa amin'ny zavatra rehetra zay hisy zay tranga. Aleloia. Ka hivavaka antsika zany ho an'ny firenena Amerika dia ianao ihany koa manana fotoana Mivavaha ho an'io firenena io. Vavaka tsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, eto izay Jesosy ô dia mbola mangataka Jesosy ô ny famindram-ponao. Mangataka Jesosy ô ny famindram-ponao ho an'ny firenena Amerika Jesosy ô. Mamelà Jesosy ô ny heloky ny Jesosy ô ny mpitondra ny governemanta rehetra ao amin'ny firenena Jesosy ô. Izay tsy mahalala, tsy mahafantatra Jesosy ô fa ny mivavaka ho an'ny hafa. Mivavaka satria misy zanakao ao, misy kristiana be dia be ao Jesosy ô. Mangataka ny famindramponao hiaro ny firenena Amerika Jesosy malala ô. Niniana ny préparation omanin'ny fahavalo Jesosy ô. Zay Tompo malala ô dia ny mitondra am-bavaka no ataonay. Ka Jesosy aoka ny ranao handrakotra ny firenena Amerika. Ranao handrakotra ny firenena Amerika. Ranao Jesosy handrakotra ny firenena rehetra izay nitondranao ny zanakao rehetra Jesosy ô maneran-tany. Na iza na iza io Jesosy malala ô. Fa ny omenao eto dia ny firenena Amerika Jesosy ô. Ka ny miray saina miray fo izay Jesosy ô. Mitondra am-bavaka an'io firenena io Jesosy ô. Tompo malala ô ka ny ranao, ny ranao Jesosy handrakotra hiaro Jesosy malala ô. Ny mpitondra rehetra ao Jesosy malala ô, ny vahoaka rehetra tsy manan-tsiny ao Jesosy ô, rakofo amin'ny ranao, rakofo amin'ny ranao, misaotra Jesosy ô, misaotra Tompo malala ô, Aleloia, Amen, Amen. Enao ihany koa mandraisa ny birikinao a, dia mitondrà am-bavaka anao a, ho an'ny firenena Amerika. Aleloia, dia tahian'i Jesosy daholo tompoko a, raha hariva indray a, dia miaraka eto isika raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy Tompo. Amen.